ni fédération ni hôtelier restaurateur de Madagascar hein, et niovany anarana nanomboka tamin'ny 2004 nandray anio anarana hoe fédération des hôteliers restaurateurs de Madagascar io forme fa ny tena miaingany a efa tamin'ny 1960 tany ny syndicat de l'industrie hôtelière de Madagascar ny évolué zany zay a dia mandrapa tonga an'izao lasa forme ny anarany amin'izao dia ny tanjony a dia mafy vondrona ny hôtelier sy ny restaurateur rehetra eto Madagascar zay a manana vision zay manana vision commune zay a manatsara ny tontolony hôtely eto Madagascar satria ny hôtely sy ny restaurant a no toerana ifantanany ny mpizahantany rehefa tonga eto izy zany hoe ijeryny Madagascar ny atongavany a ifakahita amin'ny malagasy ijeryny zavaboary sy ny rehetrarehetra fa tsy maintsy misy ifantanany a dia zay ny asanay a mandray mampiantrano zany sy mampisakafo amin'ireo mpizahantany ireo hoan'ny mpizahantany avy any ivelany zay fa na ny olona eto an-toerana ary a dia amivezivezy moa ny malagasy na tsy malagasy zay mipetraka eto a dia mampiantrano amin'izay mandalo any amin'izay région misy amin'ny hôtely rehetrarehetra amin'izao a efa maherin'ny telonjato ny mpikambana ato amin'ny forme manerana any Madagascar zay dia iverina amin'ilay resaka vision teo a ny vision anay a dia nanao hôtely fi tena avolenta zany ho an'ny Madagascar a dia authentique sy prospère ny hôtely fi eto Madagascar zay mivoatra trany satria ny tsika anatin'ny tontolon'ny fifaninanana dia tsy maintsy mivoatra foana manaraka ny zavatra andrasan'ny vahiny vahiny tiako tenena hoe ny vahiny mietrano aminay zany hoe misy nivoana palitao andrasany a amin'ny resaka fandraisana manontolo amin'ny resaka salle de bain amin'ny resaka sakafo amin'ny resaka présentation sy amin'ny resaka service dia tsy maintsy mivoatra zay manaraka an'izay ary manentana ny mpikambana anay rehetra zay a ivoatra sy hitondrovoatra amin'ilay zay fivoarana lalandafo zay firisoza zany ataontsika hoe hôtel na restaurant tena ataontsika hoe malagasy eo ohatra ny tsy mbola nanao an'izay statistike zay e tsy afaka miteny anao mihitsy ny ahako fa sao dia miteny diso resaka ny fikarakarana ataontsika hoe taratasy ento irana zavona le norme ministera betabe ohatra sy dingana bebabe zany afahana hoe azahoana zay nor mankapara ministera zay amina resaka chambre na restaurant misy vaholana de mahakena andreo a azahoanany nyolona anangana hôtel na restaurant aradalana hoe aena tsy taratasy karakarakara araka ny fahafantarako azy a tsy hay tena belabe le taratasy fa en fait le izy eo amin'ilay resaka de le an'ilay demarche angamba no lava satria misy isatsokajinyilay fanjakana misy ny resaka fahazondalana misokatra zao a zay ny sahan'ny ministère ny tourisme fanefany any tsy maintsy misokatra ohatrany hoe entreprise zay hafa no misahana anazy a tsy maintsy misy ny sasany tsy maintsy manana permis environnemental ohatra hafa no misahana anazy a resaka hetra sy ohatra zany hafa misahana anazy zay mety mampatonga an'la hoe taratasy resanao fa fafantarako anazy koa raha ohatrany hoe tonga dia ohatrany efa misy concentré amin'ny UDBM ny gise unique tsiny dia tonga dia tsotsotra koko la zay démarche zay
Angamba kwamba kwa na zoni mese sijana kana kwa federasyonu kwa yote ni soka na kabele ni soka na chuma chini. Efa peta peni sabato peta na ya kugota we ifatonze ya e mamota repertoire ni texte restaurant et Madagascar de manahoni sito e banese am softo isawa sachi senne onatu de la langue si fuara e mano formation kuzei kwani kwani hotel kwani piasa ni hotel ni tukna ndrekta ni hotel ku sachi mi sambara tunga ta olmu de mana nana no formation zei sambula no zei am ni sachikatsu ni otan zei teni tena fuisanay zany amin'izao de le resaka hoe ahoana foana ny hitanjozotrona sorana any amin'le resaka fivoarana sy le changement rehetrarehetra takiny toetrandro de akoatran'izay a nangataka izay tamin'ny ministera efa misoniavinay le convention anaovana politika nationale momba ny développement ny hôtellerie eto Madagasikara zany hoe mila manana identité zany ny hôtellerie de Madagascara de mila manisy accompagnement le zay le hoe ahoana ny voanakaly tao tadiavitsika le hôtely loatra mihinana no tadiavitsika eto Madagascara de mba hikadrena an'le investissement rehetra satria tsinona samy betsaka ny afaka atao de samy manao zay tiany koa de manjary lasa tsy fantatra hoe inona ny tena tiany donc zay ny tena nantona angatanay anatin'ny axe stratégique anay voalohany mantsiny amin'ny forma ny représentation sy ny orientation an'ny politique nationale amin'ny tourisme zany en général fa ny hôtellerie moa zany ny tena sahananay de zay ny nangatanay an'izay de efa tojy tamin'le nanasin'ny convention zay tamin'le politique zay an fa mbola miandry amin'le lettre de politique de tourisme zay efa nivoaka voaingana de engany fa miandry an'le toyany zany zay amin'izao.